Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 16 jolay 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 17 jolay 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ety am-piandohana dia tsara ny manamarika fa mbola manan-kery ny filazana fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alon-drano amin'ny morontsiraka andrefana, atsimo andrefana ary atsimo hatramin'ny alahady maraina. Koa entanina hatrany isika hanaraka ireo toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony ary tsy hivoaka an-dranomasina mihitsy aloha. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Hanorana malefaka miatoato manakaiky an'i Antalaha, ho maina any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilaometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,7 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona vitsy, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 19 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2,7 hatramin'ny 3,1 metatra. Hisy alon-drano toy ny avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 46 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2,8 hatramin'ny 3,5 metatra. Hisy alon-drano toy ny avy atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Melaky. Hanonja be ny ranomasina, hahery indraindray manakaiky an'i Morombe. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,6 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 19 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky an'Analalava. Ho avy andrefana ny tolakandro, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho toy ny nahadiny-mpanonja ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Ho lalovan'orana tandrifin-drahona manodidina an'i Nosy Be. Andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'i Cap d'Ambre, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa, ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho toy ny nahadiny mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra.